Hagnano video ty zany ihany mikasiky alahelonakahy amin'ny havako rahavaviko Nini Donia izay nivonen'i Andry Rajoelina. Andry Rajoelina zio ty mangataka amintsika vahoaka Malagasy mba ho filohantsika indraiky koa. Anefa toetrinazy tsy mifagnaraka amin'izegny filoha zegny. Manakory moa tokony ho toetry ny filoha? Tokony ho toetry ny filoha mitondra vahoaka zegny tia ny vahoaka jiaby. Vahoaka jiaby io nenazy. Na ratsy na tsara na fotsy na mainty na bilelo na maloto na marary na sembagna na ino dia tokony izy zegny ray aman-dreny tia ny vahoaka jiaby karazana ny naterany. Ka tokony Hampihatra izy fitovizagna, fitovian-jo, mampihatra ny lalàgna mitovy amin'olo jiaby, tsy magnavakavaka ary tsy asiagna tombo sy ala. Toetry jiaby zegny tsy nanagnany tamin'ny havako ny nidonia ke zegny dia mampalahelo zaho. Voalohany indrindra nisy ny baiko namorogno fanagadragna amin'ny ady tany zay ady madio. Ady madio tompoko tsy tokony higadragna fa ni forcegny raha io natao ady maloto namoronagna resaka meso raha tsisy izy olo efa narary maro olo nahay zegny matoa izy ta lopitaly narary voan'ny goutte voan'ny diabete sy ny karazany anefa izy dia noverezigny zo tsy nitsabogny Noho ny ino? Noho ny politiky. Olo koa marary agnatin'ny gadra zegny na olo criminel faran'izay namono olo dia managna zo tsaboigny ary tsy mila angatahigny aby fa izy koa fa ny dokotera mahita fa marary le olo dia managna zo tsaboigny. Ny havanay tompoko dia niverezigny zo satria tsy nomboagna na nivangiagna na nitsaboigny dikan'izegny izy tiagna nivonegny tagnatin'ny prison tao. Atsika jiaby nahita ny mpanakanto Wawa nitalaho nandohaliky nifogno satria hainy fa reniny, anabaviny Nini Donia marary mafy amponja ao ka mety ho faty ao. Zegny ny antony nanaovany izigny. Ino nefa ny valiny? Havognavogno natao sary tsy haifo eky raha igny niniagna tsy nirarahigny. Eto zegny dia hita maso fa magnano tombo sy ala ny vahoaka Malagasy ary mampiditra amin'ny fisaraham-bazagna. Ny antony nivolagnako zegny dia zao, tamin'ny octobre 2021 dia nitomoagny tamin'ny Président Andry Rajoelina ny ray aman-dreny Latimer Rangers tao amin'ny tanàgna atao hoe Berary tao Ambovombe Androy, satria nisy olo nikomy tamin'ny fagnanaovagna tsena manara-penitra ary ny fikomian-dreo dia nitariky fatiolo aroe ka nigadra olo aby io. Ny tompony havagna nitomoagny dia nivolagna Président Andry Rajoely tamizegny fa prérogative-nazy maha président azy ny magnamia grâce présidentielle ke raha karaha zegny tsy ankasarôtigny. Amiagna grâce rô. Pasapasalahy nirahagna ny minisitry hagnano taratasy agnaboahagna olo aby io avy am prison. Ampitsiahiviko kosa fa nisy ny fatiolo niboaka olo aby io, niboaka prison. Avy amin'ny cas araiky Nini Donia ty, asa niova le prérogative, lasa tsy afaka magnano grâce présidentielle. Fa ampitsiahiviko kosa fa Nini Donia tsy namono olo. Tsary nisy resaka faty olo tagnatin'ny dossier io fa resaka fiarovagna ny vahoaka madinika amin'ny tany. Tany zay iadivan'ireo matretre vahiny manambola alaigny amin'ny vahoaka madiniky ke tsy nagneky izy fa izy koa samy misy droit ambilà vahoaka madiniky mba hividy ny tany koa azony volandreo. Zegny ny ady nataony Nini Donia tsary nisy faty olo. Mazava ho azy fa manakagna ny intérêt foncier n'ireo olo manambola reo ke tsy nagneky izy fa tsy maintsy nigadragna Nini Donia fa mi derange fihinanambolandreo ary izy koa maty angadra agny tsy magneno. Tsy namiagna Nini Donia ny grace présidentielle. Akory moa atao fa faty ny havanay tsy maintsy andeha alevigninay. Hitanay ny raha mahazo zahay io diadiavigny atampony loha atao karaha tsy olombelogno. Tsisy olo magneky raha kara ty na zovy na zovy ke eto zahay mangataka am razagnanay sy am Zagnahary mba hiaro zahay am raha ataonareo zahay fa zahay moa olo tsy manankery zahay tsy olo mpagnano vengeance fa zahay matoky fa masigny ny tany misy ny Zagnahary sy ny razagna. Eto koa dia haiko fa izy koa ny encouragement ataonareo amin'ny olo partisan nareo mandefa fankahalagna isankarazany mampisarabazagna malagasy io. Hainay tsara be fa zahay tsy tianareo. Hainay tsara be fa zahay tsy rarahinareo. Matoa havanay sakinareo nivonegny karaha igny. Ke tiako koa mbô hainareo fa zahay malahelo, zahay tsy faly ary tiako koa mba regnin'olo jiaby fa olo tsy mataho-tody mamela ny vahoakany ho faty zegny ny olo mangataka andeha atao filoham-pirenena.